baccalauréat ACD mbola mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE plaque barday Ambohimandamina sy ao Mangarivotra 20 metatra miala ny prof Fokontany. Sokatra ihany koa ny fikarakarana ny antota taratasy momba ny fanadinana. Cours CPE manolotra anao ny vaovao. Tafiakatra 7 ny isan'ireo olona fantatra fa nokakery nilay arika romotra teto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga ny herinandro lasa teo. Nanatanteraka fidinana fotony teny amin'ny tompom-piantsonana nasionaly sy ny regionaly ny tale jeneraly ny fitanterana na ny mepaika ireo tompon'andraikitra eny an-toerana. Noraitsy ny tale jeneraly ny RTN ny fampiresaka taminy ireo mpandray anjara tamin'ny lalao Lovnakay. Andray anjara amin'ny lalao fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara ny ekipa ny Boeny eo amin'ny taranja pétanque efa mandeha ny fanazarantena amin'izao fotoana izao. Sabotsy fahafitony volana martsa 2024 miarabantsika rehetra ny tokantrano any tompo klasy tompoko vavy tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao atoandro ny radio telenakay koa manasantsika rehetra hanaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Anisan'ny fandaharana na rahantsika teto anatin'ny fahitalavitry ny radio telenakay ny fandaharana Lovnakay tafitra tao anatin'ny fetiny mpifankaty androany maraina ny tsitika ny radio telenakay ireo mpandray anjara ao anatin'ilay fandaharana Lovnakay ny ao vantana tamin'ny Andriamatoa Heriniaina Tia Silofo Manga izay filoha tale jeneraly ny radio telenakay. Tao anatin'izany nisy ny fifampiresahana sy ny torohevitra madinidinika atao anatin'ny ity fifampiresahana ity manao ny fanadiadina mifandraika amin'izay vaovao izay sitraka Ranojatovo eo amin'ny sariny Brino. Anatranatra sy torohevitra ary firarian-tsono natolotry ny tale jeneraly ny radio telenakay ho an'ireo mpifankatina indray anjara tamin'ny lalao Lovnakay keo ihany koa ny fanomezana t-shirt ho azy ireo tao aorinan' ireny lalao ny faha-14 ny volana febroary teo ireny. Tsy nampoziny ireo mpifankaty izao fietsika izao ka nitondra teny fisaorana izy ireo. Sitraka ny PDG zany dia makasitraka ny lalao Lovnakay rehetra fa tena mahafinaritra be dia nahazo t-shirt mahafinaritra be izay rehetra izay nandray anjara mankasitraka. Voalohany indrindra aloha mankasitraka ny PDG ny RTN satria tena nametraka ny toerana amin'ny maray aman-dreny izy tena hitanay zany fa nanao haintso zavatra ny ekipa ny RTN mba namafy kokoa ny fitiavanay rehetrarehetra dia mankasitraka anareo. Indrindra moa dia misaotra betsaka nareo ato amin'ny RTN dia misaotra ihany koa ny PDG ny RTN izay tena manao haintso zavatra na dia fotoana fohy ary nanaovana ny Lovnakay nefa hatramin'izao izay dia mbola tsy adinony atsony any zao izay androany nizarany an'ireo reto dia misaotra betsaka anazy. Ny PDG ny RTN nandrainay mpilalao Lovnakay ary mahafinaritra izy avy ary mbola nanasanay koa izy ary mbola namety sy tananay fa mahafinaritra milalao Lovnakay dia amin'ny herin'ny izay mbola manao foana koa. Fandraisan'ny PDG ny RTN zany dia nahafa-po ary nahafinaritra be ao ny anatra ao ny koa ny cadeau izay nomeny dia tena afa-po dia mahafinaritra be dia misaotra betsaka tompoko mankasitraka. Herinandro maromaro izay ny lasa nahita fahombiazana sy fivoarana eo amin'ny tontolon'ny fitiavana ireo mpifankatina indray anjara. Nisy lesona azo be da be mihitsy tamin'ilay kilalao natao lasa mahay mifanara-tsaina raha ohatranay manokana dia lasa mahay mifanara-tsaina lasa mitombo fankatiavanay fady. Dia tena nampitombo ny fitiavanay moa zany izy satria tena lasa nisy fahasahina zay mba hiatrika amin'ny fiainana andavanandro zany. Dia
ohatrohatr'izay mankasitraka indray izy. Teo fandarana lovinakandray dia hita fa tena nampifankaty tokoa izy iny eny hatramin'ny mpiaramonina aminao zany lasa tena hita mihitsy misy fiovany eo amin'ny fifandraisana sy ny fifandraisana rehetrarehetra eo amin'ny manodidina surtout moa ny ao tokantrano lasa tena mahafinaritra be fa tena mampifankaty fa miandriny amin'ny manaraka indray zay fa zay mbola minday anjara fa eo amin'ny resaka tokantrano sy fiovalana ndraiky tombotsoa dia fifankatiavana firaisan-kina ary firaisan-tsaina ary vao maika tena nampitombo bebe kokoa ilay fifankatiavana teo ny amin'izao. Misy fiovana be mihitsy tena zava-dehibe aminay ilay izy. Ny eritreretina zany hoe homenamenatra izay anao an'ilay izy nefa rehefa tafiditra dia tena mifono anatra be dia be amin'ny tokantranonay fandeferana indrindrandrindra fifankatiavana. Taloha izay zao raha mifanoroka rehevo misy haninanay fa amin'izao zavatra kely tsisy dikana dia mahafinaritra be tena tsara. Tsara marina ihany fa nitanjona ho an'ny RTN na ny radio telenaka dia ny ampitombo ny fifankatiavana eo amin'ireo mpifankatia ireo ka ho toy ny fitiavana amboalohany hatrany ny tokantranon'izy ireo. Ivadika lafim-baovao afatanteraka isika amin'izao fotoana izao. Mitombo isa ireo olona voakaikitra alika romotra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Tamin'ny vaovao ny farany herinandro teo dia tao amin'ny fokotany ny Tsararano Nosikely no nahitana ireo olona voakaikitra alika. Nefa amin'izao fotoana izao dia efa maro ireo fokotany sasany no ahitana ny olona voakaikitra ireo alika ireo. Eny amin'ny hôpitaly be Manarapenitra no andraisana antanana ireo olona ireo. Misy ihany koa ny fanambarana izay nataon'ny mpitsabo eny an-toerana mikasika ity toe-javamisy sy ny akaikitra alika romotra ity. Ho arantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka Rarinjatovo. Tafiakatra 7 ireo olona no kakerin'ny alika teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga ny alakamisy fa 7 ny volana febroary teo. Tsy tao amin'ny fokotany ny Tsararano Nosikely ery ihany fa tao ihany koa ireo tany amin'ny fokotany hafa raha nitaditra azo avy amin'ireo mpitsabo miandraikitra izany ao amin'ny hôpitaly Manarapenitra. Nisy ihany koa nitaditra izay natao mahakasika ity aretina haromontana ity. Misy fankaikitra alika marobe teto amin'ny vila tao Tsararano Nosikely. Raha ny voalaza tamin'ny voalohany 12 ny kakeriny alika anankiray tafakatra 7 voakaikitra ny alika io. Azo eritreretina zany fa tena alika romotra le alika nanaikitra olombelona. Moaly ny Institut Pasteur rehefa message taminay satria nalefa tagny Antananarivo ny lohan'ny alika dia voamarina fa misy an'le virus ny haromontana le alika. Zany hoe misy virus ny razy zany haromontana eto amin'ny ville de Mahajanga. Tsy fampitahorana zany raha tsy atahorana. Fa ianareo zay rehetra fa kakeriny alika igny efa nahazo vaksiny. Ny biby zay rehefa nerasera aminy sasany efa maty. Fa ny azontsika atao dia mailo. Raha ohatra mbola misy voakaikitra ny biby igny agny dia tongava manao vaksiny. In'izao misy vaksiny tonga ihany eto amintsika ahafahantsika miaro an'izay. Fa araka ny teniko teo azavela tonga ny fiseho ny aretina fa rehefa miseho ny aretina fasana no miandry. Misy araka izany ny fanentanana sy ny torohevitra avy amin'ny tompon'andraikitra mba hitandremana ny tsirairay. Tamin'ny taona 2024 dia 3 ny olona tonga teto amin'ny hôpitalin'ny CHU Mavoakatsimo nitondra otrikaretina haromontana. Marina izy telo ireo fa avy any faritra ivelan'ny Mahajanga ville, avy any Marivoay, avy any Mariarano ary avy any Ambatoboy. Marina ireo olona telo ireo fa tsy nahazo vaksiny tamin'ny fotoana navoakaikitra alika azy. Dia efa niseho ilay otrikaretina tany amin'ny faritra nisy azy izay vao tonga aty amin'ny hôpitaly. Tsy nidritsika teo fa rehefa miseho ny soritra aretina rehetra dia tsisy azo atao intsony fa dia miandry fahafatesana. Noho izany dia fanentanana ho antsika rehetra izay voakaikitra alika, mbola ho kakeriny alika mba ho tonga aty amin'ny tombo-pahasalamana aty amin'ny CHU Mavoakatsimo fa vonona andray an-tananareo ny tompon'andraikitra. Ny zoma fahaenina ny volana martsa teo no nanatanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety ireo tompon'andraikitra ho fampahafantarana ireo rehetra ireo. Eo amin'ny tontolon'ny fitaterana nisy ny fanambarana nataon'ny tale jeneraly ny fitaterana.
nandritra ny fidinana ifotony natao omaly zoma fa enany volana martsa ny aonany vantana tamin'ireo filohan'ny coopérative nationale sy régionaly. Ity tompona andraikitra ity hinambara tao anatin'izany fa misy ny zo izay tokony isitrahany ireo mpandeha na eo am-pianganana mandritra ny fandehanana. Tao anatin'izany ihany koa no nanaovana ny lamina vaovao sy ny fampatsiahivana mikasika ny fitaterana eto Madagasikara fa indrindra ho antsika eto Mahajanga. Ho rahantsika ny fanampanazavana mifandraika amin'izay vaovao izay hiarantsika amin'ny Judith Rachel Rakotovao. Baiko avy hatrany no nomeny Italie Générale ny fitaterana an'ireo tompon'andraikitra ny coopérative sy ny mpitatitra régionaly sy nasionaly eto Mahajanga. Mila filaminana ny mpandeha eny am-piaingana sy mandritra ny dia ary eny am-pahatongavana. Hentitra ny fanaraha-maso noho ny fahitana ny goragora eny amin'ireo tompom-piantsonana. Ny fitaterana dia tokony anjakan'ny filaminana voalohany indrindra. Miainga amin'ilay toerana ialana, gare routière sahala amin'izay hitantsika eto, eny an-dalana mandra-patongavana any amin'ny toerana atongavana zany. Dia ny eto amin'ity toerana ity aloha zany voalohany indrindra dia tokony hadio, tokony hilamina, tsy tokony hisy fifampisitostomana, tsy tokony hisy teny ratsy amin'ity gare routière ity, amin'ity parkage ety eny amin'ny parkage rehetra manerana Madagasikara. Dia zay zany ny dinana ety fotony ahafantarana hoe inona marina moa zava-misy eto mba hanomezana an'izay toromarika zay. Dia manomboka androany zany dia nomena baiko ny eto hoe tsy maintsy madio ary foany io kisitositony. Ajaina ny mpandeha rehetrarehetra omena ny toerana misy anazy. Tsy maintsy raisina avokoa ny mombamomba ny mpandeha rehetra manomboka izao mba hahafahana miaro amin'ny aretina mety hifindra rehetra. Nisy ny toromarika nomena ny mpamily sy ny tompon'andraikitry ny coopérative. Tsy maintsy mametraka ny renseignement passager ety amin'ny toerana fiaingana ny guichet rehetrarehetra. Eo zany le fampiarana an'le manifold, ny zotra régional sy ny national dia tsy tokony hiainga mihitsy raha tsy misy manifold. Ary ankoatran'izay manifold zay dia misy fiche de renseignement mahakasika ny passager izay misy ny anaran'ny mpandeha, fanampiny anarany, numéro karatriny ary ny numéro telefôniny. Atao inona moa zay? Ny anton'izay dia ahafahana manara-maso raha sanatria ka tafiditra eto amintsika eto ny valanaretina coronavirus na sanatria ka miverina koa ny peste, dia mba ahafahan'ny tompon'andraikitra ny ministera amin'ny fahasalamana manara-maso hoe reto olona reto tamin'ny fotoana sahala amin'izao nitambatra fiara anankiray ka raha nisy anankiray sanatria voan'ny aretina tao dia azo antsoina daholo reny olona niaraka fiara reny mba ho tsaboina. Zay zany tena antony lehibe mahatonga antsika manamafia ny resaka fiche de renseignement ny passager ety amin'ny fitaterana antanety zay mitovy any amin'ny fitaterana anabakabaka ny olona mandeha avion sy ny fitaterana any an-dranomasina zany. Tsika koa moa zany entanina koa ny mpandeha hoe efa nisy fiovana izy ity mba hameteza anareo ho alaina anarana ho apetraka ao fa zay efa voalaza zay zany ny antony ilana anazy. Tsy maintsy tehirizina ao anatiny 4 herinandro ny kahe misy ny mombamomba ny mpandeha rehetra. Tsy maintsy soratana avokoa na ho an'ireo mandray fiara tapadalana. Ny zoma tolakandro teo no nanao fidinana ifotony teny amin'ny zotra régionaly sy nasionaly ireo tompon'andraikitra ny fitaterana eto Mahajanga sy ny faritra Boeny no tarihany Italie Générale ny fitaterana. Ajantsika eo aloha ny mikasika ny fitaterana fa vahiny voalohany raisitsika ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao vahiny tompotrano ahitantsika ny sitraka ranon-jatovo izay mikarakara ihany koa ny hetsika izay ho atao ho fankalazana ny fahavalo ny volana martsa izay ho atao manirana ny Madagasikara anisan'ny mankalaza izany. Miarabanao sitraka. Miarabanao dia tsika rehetra ny tokantrano ihany koa manaraka an'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Misy ny hetsika izay karakarainy ny radio telenakay inona ny azo ambara mikasika an'izay? Araka ny tselam-panetanana izay fahitatsika ombenombeno mandeha amin'ny fahitalavitra sy ny onjam-peo dia misy tokoa ny hetsika ankalazantsika ny 20 marsa izany hoe andron'ny vehivavy ho amin'ity taona 24 ity hetsika izay karakarainy radio telenakay sy ny canton club izy io izany hoe réveillon ny 20 marsa ny fafito ny volana marsa zany no anaovana azy zany hoe androany alina zany ny anaovana an'izay hetsika izay.
Etsika karakarainy radio telenakay misy antony manokana ve no fiara-miasa amin'ny Coton Club sy ny safidina manokana io fitoerana io. Eny no efa hitantsika hoe mahazatra ny olona sady eny koa ny ambiance ny DJ sy ny tsakitsaky sy ny zava-pisotro rehetrarehetra efa pare daholo eny amin'ny Canton Club izay. Ny antony etsika izay natao moa zany dia entina ampifalifaliana ireo vehivavy amin'izao fankalazana ny andro ny 20 marsa izao ary dia nitsonjovina manokana ireo vehivavy ireo idy na dia mbola tsy nametraka fanontaniana azy ianao dia atsidiko melosa ady hoe mandritran'izay fankalazantsika ny 20 marsa ho amin'ny androany alina izay dia misy tombony ho azon'ireo vehivavy izay mandeha manatrika eny satria dia misy ny fisarihana goavana izay atao amin'ny alalan'ny vidim-pidirana 10 000 ariary na 50 000 FMG moza dia mety azahoantsika tablety azahoantsika zavatra goavana zany ao anatin'izay natokana ho an'ny vehivavy. Ahoana ny mikasika ny fanomenao teo ny mikasika ny vehivavy, ahoana indray no mikasika ny boisson maro samihafa na ny tsakitsaky satria isaka ny fety tahaka izao no anisany andrasan'ny olona ny karazany zavatra ohatran'ireny. Efa natsidiko teo ihany hoe ny Canton Club manao zavatra zay dia efa pare ao daholo ny zavatra rehetrarehetra na ny boisson na ny tsakitsaky ny papandihy rehetrarehetra ny hira izay malaza sy ny hira taloha dia tsy very anjara daholo zany na ny tanora na ny antitra na ny lehibe na ny vehivavy na ny lehilahy dia mahazo anjara amin'izay rehetrarehetra izay daholo efa vonona daholo zany zavatra rehetrarehetra amin'izao fotoana izao isika po ny mahajanga rehetra sisa no endrasana ho amin'ity ny oalina ity manomboka amin'ny 7 alina ny fotoanantsika eny amin'ny Canton Club zany averiko indray mandeha 10 000 ariary ny fidirana na 50 000 FMG ho atsika rehetrarehetra na lahy na vavy fa misy tombony kely ho an'ny vehivavy satria andro ny vehivavy zao. Ia fanentanana farany ary sitraka izay omena ny mpijery antsika amin'izao fotoana izao. Manentana antsika rehetrarehetra po ny mahajanga rehetra tsy ankanavaka sambasamba tamin'ity taona 2024 ity vao nitombe weekend ohatran'izao ny andro ny 20 marsa zany hoe fitsonjovana antsika vehivavy rehetrarehetra rerakintsika androany alina dia raha pitsotsika afaka mahakaina tsara fa tsy hoe voatery tonga dia andeha hiasa koa dia tongava daholo ny RTN rehefa manao zavatra dia ny fahafaham-po antsika rehetrarehetra no tanjona ao anatin'izay koa dia manantena ny fahatongava antsika rehetrarehetra ho amin'ny androany alina. Isaorantsika sitraka raron-jatovo izay misolo tena ny mpiasan'ny radio telenakay tondra ny tsara ho fantatra mikasika ny etsika izay karakaraina amin'ny ity androandroany ity ao amin'ny Coton Club manomboka amin'ny 7 ora alina no manomboka izay etsika izay mankasitraka anao ihany koa ny tondra ny tsara ho fantatra sy ny fanazavana ho an'ny mponiny mahajanga. Mankasitraka ny oily antsika rehetra ny tokantrano any dia manantena ny fahatongavantsika any oalina. Ny tontolo ny fahasalamana no anoisantsika ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Anisan'ny aretina mahazo olona maro ny hepatite B anefa aretina izay sokajiana fa misy vaksiny. Ao anatiny ity etsika sy ny fanambarana nataon'ny mpitsabo ity dia tsy andoavam-bola ny fanaovana vaksiny hepatite B ho an'ireo ankizy fa ho an'olon-dehibe kosa misy ny fandraisana anjara ao anatin'ny fanaovam-baksiny izay. Misy ny fanentanana ataon'ny mpitsabo arahantsika ao anatin'ity fanadihadiana ataon'ny Anise Rasmandimby ity. Misy ny vaksiny fanefitry ny aretina hepatite B raha ny eto Madagasikara ary maimaim-poana ny fanaovana izany ho an'ny zazakely raha ny fanazavan'ny mpitsabo iray izay tafaresaka tamin'ny mpanao gazety. Ankoatr'izay ny hepatite B kosa dia avy amin'ny virus de l'hépatite B. Ny fitrangan'ny aretina dia mbola afana koditra ihany ary koa maheno reradreraka ilay olona, mety ararirary ny kibony, mety andoha izy ary koa mety isy ny antsoina hoe jaunisse na ictère, manopy mavo, miloko mavo ny mason'ilay marary sy ny hoditra. Ny hepatite B kosa dia mifindra amin'ny alalan'ny firaisana ara-nofo, iny tsiranoka iny zany ny sperme. Raha misy olona anankiray voan'ny hepatite B dia mety hamindra amin'ny vadiny na amin'ny olona izay manao firaisana ara-nofo aminy amin'ny alalan'ny tsiranoka. Mifindra amin'ny alalan'ny rà, amin'ny alalan'io koa ny hepatite B. Izany hoe zany raha mampiasa zavatra maranitra voaloton'ny rà ny olona
mitondra ny tsimok'aretina hepatita B, ny olona anankiray salama dia ina ny ifindrany izany. Ary ny tena tsara fantatra dia mifindra amin'ny alalan'ny rora ny hepatita B. Ary asoroana tsara ny hepatita B. Ho antsika eto Madagasikara dia misy ny calendrier vaccinal izay ampiasaina eny amin'ny tobim-pahasalamana hitantsika eny amin'ny fokontany eny na eny amin'ny CSB ho zisitsika ny ahitana ny vaksiny fanefitry ny hepatita B. Ho an'ny zaza ray volana sy tapany dia efa azo atao ny vaksiny fanefitry ny hepatita B, ary afaka ray volana dia misy ny rappel, afaka ray volana nanaovana ny rappel voalohany dia mbola misy koa ny rappel faharoa. Raha amafisina zany ny fanazavana teo, hita eny amin'ny CSB ny vaksiny fanefitry ny hepatita B satria asoroana amin'ny alalan'ny fanaovam-baksiny izany aretina izany, ary dia ny mbola voamena vava ny zaza dia tokony atao vaksiny satria aretina ratsy ny hepatita B. Eny amin'ny tobim-pahasalamana izany no ahitana ny vaksiny fanefitry ny hepatita B ary tsy andoavam-bola. Feno ray volana sy tapany ny zaza dia misy an'ireny vaksiny atao amin'ny fe ireny, efa izy iny. Afaka ray volana nanaovana n'iny vaksiny voalohany iny dia miverina any amin'ny tobim-pahasalamana manao ny vaksiny faharoa, izany hoe feno 2 volana sy tapany zany ny zaza dia mahazo ny dose vaksiny faharoa amin'ilay fanefitry ny hepatita B. Ary feno 3 volana sy tapany izy dia mahazo ny dose fahatelo fanefitry ny hepatita B. Voaro tsara zany ny zaza raha vita vaksiny ara-dalàna tsara eto amintsika. Ho an'ny olon-dehibe kosa momba n'ity vaksiny fanefitry ny aretina hepatite B ity dia andoavam-bola izany. Na izany anefa dia misy ihany koa ny fisoroana tsara atao ho an'izay aretina hepatite B izay. Raha misy ny trangan-javatra mampiayay dia ny fanatonana ny mpitsabo ihany no vahaolana. Araka ny hitantsika amin'ny sary izao dia vahiny faharoa raisika ato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao mpanakanto manana ny maizy azy eto Madagasikara. Eto ihany koa ny mpikarakara ny hetsika izay tanterantsika amin'ny ity androany ity, Eric Zava sy Tarika Haram izay hitantsika eto misolo tena ny tarika grand complet izy ireo tonga eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Miaraba anareo tompoko, tonga soa ato anatin'ity fotoana ny fampahalalam-baovao ity. Ia, miaraba ny vahoakany Mahajanga ary miaraba anao namana Oli, miaraba antsika rehetra atao amin'ny radio Telenaka. Ia, totika manokana aloha amin'ny vahintsika mpanakanto, aleo anareo no asainao manao ny présentation ho an'ny mponiny Mahajanga, fa raha vao mahita anareo zay dia aza mandrobaka camp. Zay no anatin'ny hiranareo zay anisan'ny malaza rehefa misy ny ambiance. Inona no tsara ho fantatra hoentinareo ho an'ny mponiny Mahajanga? Voalohany teny miaraba atsika vahoakany Mahajanga, indrindrandrindra atsika mpijery ny fandaharana amin'izao fotoagna zao ty. Magnano mbola tsara kory alantsika ato amin'ny radio Telenaka koa zay Tarika Haramy, na magnambadika ato koa. Ia, miarahaba atsika jiaby isan-tokantrano izay magnaraka tsy tapaka fandaharana amin'izao io. Miarahaba koa anareo ato amin'ny radio Telenaka dia ny tsara ho fantatra zany efa mijoro, izy koa fa mijoro eto zay efa ambiance zany. Ia, ho anareo mpikarakara henenivo ny môly misoma eto Mahajanga ahoana ny fahavononana amin'ny firy sy amin'ny firy no manomboka ny fotoana ny vitipitirana ihany koa. Ia, voalohany moa namana Oli dia hoe fisaorana sahady ho an'ny vahoakany Mahajanga no ataoko hoe dia misaotra moa antsika vahoakany Mahajanga amin'ny zavatra rehetra nataonay moa dia tonga foana anareo dia zao angambany efa tsisy vony amintsika fa tonga zay le nitatitatagna tany amin'ny radio sy tany amin'ny affichage jiaby, tany amin'ny télé, groupe Haramy angamba fafantatra atsika fa tsy honohono tsy vandivandy fa tonga amintsika marina groupe Haramy
grand complet izy io sanatria izy io tsy playback amin'ny ao aminay ao zany tsisy playback tompoko fa ny karaoké donc playback eo fa izy koa fa zavatra événement fa enlève raha jiaby eo kefa tonga zareo ito fa tapitanan Majunga reo grand complet fandaram-potoagna moa fafantatra atsika commencé amin'ny valo zay efa mampiditra olo efa misy olona afaka miditra anao raha ohatra tsy tianao ilatra be diany mbola zio anao volaniko afaka mividy be ao aminay efa misy be ao efa préparé ao jiaby de commencé amin'ny sivy atsika fa io tegna fambiasy fa tsisy hoe andrasoandraso fa tonga de fa izy moa raha jiaby efa bien préparé ao tsakitsaky eo efa raha jiaby labiera efa mangatsika tsara tsisy zavatra toko fa atsika foana era foana angamba sisy andrazana namana oli fa raha jiaby efa milamina efa sava efa fantatra anao foana moa zay omony misy oma mikarakara raha fatatena koa moa efa eriky sava sandra koa raha miaraka aminay jiaby efa toujours sava misy ireo hira zay hafantarana anareo salego coq vonio eo ihany koa hira maro samihafa ao anatin'izay hita ao avokoa ve ireo hira ireo ia maromaro zany nisanganasa indrindra moa ny terme afantarana zahay na izy mbola niampy koa de ho hitantsika ao jiaby niany ny nafantarana zahay na ny interprétation na ny hira vaovao indrindra moa ny ambiansy mangataka atsika ho avy maro fa aleo mahita tozay tantaragny ia zao izy ny magnamafy hely ny tenin'ny organisateur Eric Sava ny groupe Ramy tsy magnano playback zegny fa tsy maintsy en live foana zany rehefa groupe Ramy zegny tonga mampisoma na aiza ny tany ale na aiza ny tany alea tonga ava maro atsika riavagna fa tonga eto groupe Ramy au grand complet amony misoma rendez-vous 9h00 à 21h00 aramby jiaby efa hitantsika ao misoma baly atsika jusque cocorico tsisy miala eo niany ty salegy ampondra coq vonio mizara latsika jiaby zay moa nahaizanareo ny Aramy interprète surtout maro be ny répertoire vaovao koa ny hira zay ankafizinareo de ho hitanareo foana niany fa hainareo ambiance miaraka amin'ny Aramy tonga ava maro ya fanentanana farany ho an'ny mpikarakara ahoana ny boisson sy ny tsakitsaky ao anatin'izay ya atsika moa tsy midera mivady may mandifa ao mony misoma aloha atreto mbola tsy nanadiso fanantenana antsika zay olona tonga tao aloha atreto anatin'ny 10 volana ny tantananay mony misoma angambany fa de zavatra teneninay de ao hitanao resaka tsakitsaky moa na drakatra zany na hena boly zany na akoho na brochette hitanao jiaby ary teneniko zany misy rôti ao misy lavanty ao androany io fa izy ty zany tegna teneniko fa mitongava atsika aloha satria niezaka zay nanao seza tegna hoe faran'izay hoe mba tsy hipetrahantsika fa raha ohatra anao tara loatra anao tsy maintsy hitsangana satria haiko be fa vaokany Majunga ho tonga maro satria izy ty namana Willy fetim-behivavy rapitso androany réveillon ny fetim-behivavy donc namiagna lanja mihitsy zany vehivavy satria rapitso haitsika dimanche afaka pitso fa lundi nefany nataoko mihitsy zany le izy sabotsy androany mba ifeteny le vehivavy ndraiky avadindreo androany moa karaha ninaka fa tsy nampiasaiko niany fa zaho fo niaza niany nameko le temps mihitsy izy nataoko repos tsara izy satria arapitso fetindreo nataoko niany vita amaray reo milatra de afaka amaray moa reo fa hiasa zay nanavagna fety hoe asabotsy le 7 réveillon valmarsa donc raha jiaby ao atsika miteny zao fa afaka magnano visite anao hoe aloko ny tsidietsika hely moa misy mitsidika angambany anao fa mety raha jiaby efa pare sonao anay aretry normal efa pare marandraiky be zay 6 heures efa nipetraka raha jiaby donc era fogna andrasa atsika zao piky fa izay donc mitongava maro atsika jiaby fa io arakaraka ny rombo ny viantromba donc izy koa tsika avy maro mbo tsy empaka atsika jusqu'à cocorico fandriampalemagna donc angataitsika tsika jiaby samby raha satria efa misy mpitandro filamina anao nasaina maromaro eo mety maro mihitsy satria zavatra tio za fety miavaka satria fety-mbehivavy ho tonga eo zaroany amfibo tsy maintsy ho tonga eo hitandro atsika resaka fiaratsika zany le machine atsika jiaby eo tsika ao koa anatiny ao tsy maintsy arovana jiaby atsika de izy araka ny teninaka tamin'ny maraina hoe tsy maintsy ho savaina le olona miditra izy koa fa mitondra zavatra satria
zay zany mitandro satria hainao ny olona tsara misy ny ratsy misy tsy maintsy fisavaina satria iezaka atsika ny ara-dalàna zay namana oli de mirary atsika jiaby voakany Majunga ho tonga maro ao tena fa misaotra sahady koa zay ho tonga maro anareo fa isaoranay sahady anareo voakany Majunga jiabijiaby na tompo tanàna anao na vahiny mitongava maro misaotra betsaka ya isaorantsika ry zareo mpikarakara avy ao amin'ny moly misoma Eric Sava sy ihany koa groupe Aram izay efa tonga eto an-tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana izao vonona ny anome ny ambiance ary ny ambiance ihany koa no ahafantaran'izy ireo hatramin'izay mankasitraka anareo tompoko nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Toizantsika ny vaovao rehefa avy eo fa misy ny filazana izay avoaraintsika ampelantanana amin'izao fotoana izao ho arahantsika vetivety rehefa avy eo miverina eto-indrayntsika manohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Moto very ilazana isika izay mety nahita nanatsikaritra moto fotsy manana marka Safari 110 very teny androva ho maly alina tokony tamin'ny valora alina teo moa izy io izay napetraka ny tompony teo amin'ny parkina ao androva io moto io. Marina fa misy ny karapanondro misoratra amin'ny anaran'ny Razafindrabeso Alfem izy io ary mitondra ny laharany 711 991 052 508 ka ho niangaviana ianao izay mety nahita azy mba anatitra azy aty amin'ny RTN na ihany koa iantso ny laharany 032 89 041 86 fa izy ny valsoa 2 millions FMG ary tsy misy ny arakaraka misaotra tompoko. Tia mi-voyage ve ianao? Ary koa te hanatsara ny fidiram-bolanao sy ny fari-piainanao? Vonona ny hanampy anao amin'ny fanatanterahana ny nofinofinao ny MWR Life. Tongava ary manatrika ny famelabelara-kevitra mikasika ny plateforme MWR Life izay karakarainy groupe Jeune Life Majunga. Izany dia tanterahina ny sabotsy 7 martsa 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Les Roches Rouges eto Mahajanga. Tsy misy ny vidim-pidirana. Ho tanteraka ny nofinofinao. Afaka hitetany ireo firenendehibe sy toerana tsara eto Madagasikara ianao ary hiatsara ny fidiram-bolanao. Tongava maro. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoiny 034 70 647 54. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay mahita saky mainty, misy passeport, fanafody, solomaso, chéquier, clé USB izay very teo amin'ny Concorde Mahabibo. Iangaviana ireo izay mety mahita azy io mba iantso ny laharana 034 95 660 02 na anatitra azy mivantana aty amin'ny RTN tsara mandroso ambony. Misy ny valsoa mena ary tsy misy ny arakaraka. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka fa nalainy ray ody any aminy ny zoma fahenina ny volana martsa taona 2024 tamin'ny 1 Rala sy fahefany ny ava malalanay Ramboa Madeleine Mariani rehefa nivahiny 5 taona teto an-tany. Ny razana dia retan-tory ao Amboumandamina secteur 1 ity filazana ity no solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy trahatrantso noho ny afenondrano benotra ho ny fianakaviana. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Ny AFTP dia toeram-piofanana misokatra ara-panjakana sy mamoaka mari-pahaizana kantoavin'ny fanjakana agréé par l'État. Koa misokatra indray ny fandraisana mpianatra vaovao an'ireto taranja-piofanana manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation de technicien polyvalent en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao-panjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisiny ko aza miandry élection sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et l'industrie eo akaikin'ny birao-polisy Mangarivotra. Fidirana ny 7 ny volana martsa taona 2024. Filan-kevitra 034 68 021 55. Fa isaky ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny etsika karakaray ny
Michael Seoul Ambiance izay mpanakanto zanaky ny Mahajanga izay avanana ihany koa amin'ny fanomezana ny ambiance isaka ny farany herinandro. Misy araka izany ny etsika izay karakarainy anasahany ny poniny Mahajanga sy ankanavaka ao anatiny ity farany herinandro ity. Magnano mbala tsara antsika jiaby voakany Majunga azy mahita zay amin'ny télé tiky na veto zay anomagna soirée zahay zegny amin'ny terrasse raha andevotsika niany satria fiakaragna plateau de mariky magnambara fa misy ny soirée zay iranareo aminay irantsika fampiaraka niany amin'ny terrasse ke mikaiky anareo zay manafinay jiaby nareo zegny mpankafinay jiaby de rendez-vous-tsika zegny niany amin'ny terrasse raha jiaby efa mise en place efa impaiky de miamby fahatongavanareo zay 7 heures tsika fa midontsika tsika fa roso de anareo zay mitretre zay tsisy chaise mitongava bonheur tsika chaise nareo jiaby ma hoe elagna amle tsy mahazo table zegny tiako ambara tongava bonheur tsika fa zahay ny manafana ambiance niany amin'ny terrasse rendez-vous tsika zay ce soir tsy fa tsisy raha koragna eky fa tongava maro atsika zay manafinareo mbola mitsangana itiky show n'ambiance au grand complet zay avy riva ke aza midijitambagna tongava atsika terrasse ce soir miaraka aminay au grand complet. Ny amin'ny lafiny sécurité ndraiky boisson ma ino atao hoe nagnano radika zay efa pare de zay efa misolo ny tegna ny bara koa ny tompony andraikitry efa zay raha jiaby tadiavinao donc ao misy tsakitsaky andranomasiny ndraiky raha be ao misy aska boisson mafampana mafaipeky mamimamy ao misy ke anareo fo tambagna fa miamby anareo zay riva tongava. Farapitso tokoa ny andron'ny alahady fahavalon'ny volana martsa fetim-behivavy izay antoliara no fankalazana ny nasionaly ho antsika eto Madagasikara. Ho antsika eto Mahajanga manokana dia efa misy ny etsika izay notanterahana rapitso ny fanehoan-kevitra na ny débat izay noraisina manokana ny mikasika ny vehivavy noraisina tao anatin'izay fanehoan-kevitra izay atao amin'ny tokotany malalaka atao amin'ny trano efitrano malalaka ny commune Ambonivohitra Mahajanga no nanatanterahana izay débat izay hoarantsika ny fanampanazavana. Nampahafantarina ireo vehivavy avokoa ny zo tokony isitrahany eny anivon'ny fiarahamonina sy ao atokantrano mandritra izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy na ny valomartsa izao. Nentanina andray fitenenana sy antany izay tsy mahazavy aminy ihany koa izy ireo nandritra ny famela belara-kevitra izay natao. Mazava-dehibe ny fanehoan-kevitra androany zany ahafantarany vehivavy ny zony ahafantarany hoe aiza koa ny tokony alehany rehefa voakapoka izy na hiarany herisetra ary nanasana ny lehilahy koa zany ahafantarany lehilahy le zavatra tokony ataony na tsy tokony ataony na de vady mariazy na ara le olona tsy mananjo izy hikapoka azy na hanery azy amin'ny zavatra rehetra tsy tokony ataony tsy mananjo izy anidy anazy anaty trano hoe tsy mahazo mivoaka de nasaina koa zany reo lehilahy reo mba fantany hoe inona ny sazy miatra aminy raha ohatra ka manao ny tsy tokony atao izy amin'ny vadiny. Amin'ny mahafikambanany ny vehivavy ny valomartsa ny tsy fikambanana izay nanatanteraka famela belara-kevitra ity dia misy ihany koa ny tantsorika izay omena ireo vehivavy izay hiarany herisetra eny anivon'ny fiarahamonina. Ny dingana ho ataonay zany dia manampy an'ireo vehivavy ireo any amin'ny fokotany asiana fikambanana manokana mihitsy zany mba manara-maso ny fiainan'ireo vehivavy ireo dia omena tolo-tanana izy ampiana izy amin'izay herisetra miatra aminy. Izao famela belara-kevitra izao izay natao tao amin'ny lapan'ny tanàna ny zoma fa 9 ny volana martsa taona 2024 tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro ny valomartsa. Vahindrasika manaraka mpanakanto ihany koa izay hanatanteraka ny etsika ao amin'ny Bar Golden eto Mahajanga eto indrindra ahitantsika Dileo izay copie-collé ny Dadilova sy mpanakanto Flaubert Kaos izay anisany efa fantatry ny tapitanàna ny Mahajanga ihany koa ireto mpanakanto mana-talenta ireto miarabana reto tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalana. Ia miaraba to. Misy ny etsika izay karakarainareo ao amin'ny Bar Golden androany ahoana sy ahoana ny fandaharam-potoana ao anatin'ity fanomezana ny ambiance ity. Ia voalohany zay moa zany manano mbola tsara antsika jiaby ana tokantrano mbola tsara koa antsika ato amin'ny RTN
ny korana zany tsy ataony alava fa efa vonona zay am'izao efa vonona amin'ny répétition fa atsika no enjasanay am'izao raha resaka hoe raha amin'ny ambiance zany efa complet jiabijiaby zay répertoire anakay raha am'izao raha na salegy io na slow na zokolove tatsika ao jiabijiaby zany fa misy teny kely tiako atsipy ty hoe le amin'ny tsakitsaky miaraka boisson efa vonona koa zany tsakitsaky sy boisson glacé de nakeo zany injasanay am'izao raha zao. Flaubert Kaosa gadokira anisan'ny ankafiziny polo Mahajanga ihany koa ny gadokira zay aventesinao ahoana sy ahoana ny fahavononana ahoana ireny hira zay afantaranao reny mitao ve? Ia fiarabana moa fa vitan'ny zanjy teo zany hoe am'le mahakaosana zay kaose zany hoe ambiance maximum zao ataontsika niany fa tsara marigna foana zany karaha ty etsika roa samihafa zany nzao atao androany io androany sy lera pitso androany moa Flaubert Kaosa nzao misoma cabaret lève ao amin'ny snack bar golden fa raha pitso zany le namagna ato copicoline dadilove nzao misoma raha pitso amin'ny Val Mars zay zany le fandaram-potoagna ao de amin'ny ambiance ma zany Flaubert efa etsika safa etsika tia namena titre hoe revirevy amin'anata zany hoe somasoma an-tanàna zany tsara rano matanina Lasantavony anjaratsika tsara rano koa niany misoma cabaret atsika jusque le maempaka atsika boko miala fa tongava raha jiaby fa pare ao sono fa installé répertoire mahavarie tsika tsy voatery Kaosa foana ataontsika niany fa tsika magnano variété boisson tsakitsaky sy ny tany efa milamina sécurité ma io marine police safa devant police tsara rano donc oliolany ihany olo fa mitady raha mety misy vahiny mijery atsika am'izao fotoana izao tsara ampahafantarina ihany hoe aiza ho aiza ary ny toerana misy ny bar golden. Ia bar golden raha tsy mandeha bajazy any amin'ny poste police tsara rano gare tsarety tonga eo amin'ny poste police eo to de matazana azy safa eo ampitany poste police eo zay any tsara rano gare tsarety zany misy an'io bar golden raha vao mandeha bajazy fotsiny hoe amin'ny poste police tsara rano zany tonga de eo marinany eo le bar golden. Ya dileo copicoline dadilove ny fanentanana sy ny andrasanao any polo Mahajanga satria efa vononanao amin'izay etsika zay. Ia misy teny kely tiako amena ty hoe tamin'ny Saint Valentin ty zany zay nanao tao amin'ny golden hitako fa tena hoe lina be zany voaka taminakay ary tena tsy afapo zany reo de rangataka reo hoe zay mila dadilove copicoline verina ato tamin'ny zoma raiky ty fa problème zany misy fatesana atao de tsy tateraka de amin'ity zany tonga ndraiky zao zany amin'ny am'zany fa vonona tena vonona zany tenanay ary tena ambiance mafana ataonay tena afapo zany voakany tsara rano de misy teny kely raha ilatsina zay zany nandro zany misy etsika tiako hoe arotina zany ao amin'ny Paloma miaraka amin'ny copicolé wawa amin'ny bara Paloma ambalanomby io raha io nanjoany ka tongavantsika botsy fa le amin'ny golden zany commencé amaray manomboka eo amin'ny valo fa miakatra pista ny tenanay fa tongavatsika fa tsy ataonay hoe perte zany re tongany fa afapo tsara mihitsy. Ya Flaubert Kaosa ny fanentanana farany ho an'ny polo Mahajanga. Ia fanentanana ma tongava maro fa ambiance miaraka amin'ny Flaubert fa etsika jiaby de merci anareo ato amin'ny RTN nampivahiny anay merci atsika jiaby pijery koa de raha roty kely ankasitragna SN production tamin'ny fiaramiasa nagnatotosana eny le etsika ty fananjana be zany ho an'ny SN prod merci beaucoup. Isaorantsika ny mpanakanto zanaky ny Mahajanga zay nitondra tsara ho fantatra ao amin'ny bar golden raha pitso eny amin'ny fokotany ny tsara rano no misy nyty ivitoerana ity iarahantsika amin'ny Dileo copicoline ny dadilove sy mpanakanto Flaubert Kaosa mankasitraka anareo nanaiky vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampiarahana. Orantsika vetivety ny filazana zay voaray ao ambadika aho rehefa aveo miverina hitondraitsika. Moto very ila zany isika zay mety nahitana anatsikaritra moto fotsy manana marka Safari 110 very teny androva ho malala tokony tamin'ny valora alina teo moa izy io izay napetraka ny tompony teo amin'ny parking ao androva io moto io marina fa misy ny karapanondro misoratra amin'ny anaran-drazafindrabeso
Razafindrabeso Alfem izy io ary mitondra ny laharana 711 991 052 508 ka ho iangaviana ianao izay mety nahita azy mba hanatitra azy aty amin'ny RTN na ihany koa iantso ny laharana 032 89 041 86 fa izy ny valosoa 2 millions FMG ary tsy misy ny arakaraka misaotra tompoko. Tia mi-voyage ve ianao? Ary koa te hanatsara ny fidiram-bolanao sy ny faripiainanao? Vonona ny hanampy anao amin'ny fanatanterahana ny nofinofinao ny MWR Life. Tongava ary manatrika ny famelabelara-kevitra mikasika ny plateforme MWR Life izay karakarainy groupe Jeune Life Majunga. Izany dia tanterahina ny sabotsy 7 martsa 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Les Roches Rouges eto Mahajanga. Tsy misy ny vidim-pidirana. Ho tanteraka ny nofinofinao. Afaka hitety an'ireo firenendehibe sy toerana tsara eto Madagasikara ianao ary hiatsara ny fidiram-bolanao. Tongava maro. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoiny 034 70 647 54. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay mahita saky mainty, misy passeport, fanafody, solomaso, chéquier, clé USB izay very teo amin'ny Concorde Mahabibo. Iangaviana ireo izay mety mahita azy io mba iantso ny laharana 034 95 660 02 na anatitra azy mivantana aty amin'ny RTN tsara mandroso ambony. Misy ny valosoa omena ary tsy misy ny arakaraka. Filazana manjo amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo havana sy tapaka fa nalainy ray ody any aminy ny zoma fahenina ny volana martsa taona 2024 tamin'ny 12 ora sy fahefany ny ava malalanay Ramboa Madeleine Mariani rehefa nivahiny 5 taona teto an-tany. Ny razana dia retantory ao Amboumandam secteur 1. Ity filazana ity no solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy trahantranso noho ny afenondrano be loatra ho ny fianakaviana. AFTP Atelier de formation technique et professionnelle. Ny AFTP dia toeram-piofanana misokatra ara-panjakana sy mamoaka mari-pahaizana kantoavin'ny fanjakana agréé par l'État. Koa misokatra indray ny fandraisana mpianatra vaovao an'ireto taranjam-piofanana manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation de technicien polyvalent en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina ko aza miandry élection sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et l'industrie eo akaikin'ny birao police Mangarivotra. Fidirana ny 12 ny volana martsa taona 2024. Filan-kevitra 034 68 021 55. Ny tontolon'ny fanatanjahantena ny lomano marimarina kokoa no anoizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao. Anisan'ny fanatanjahantena mampiavaka ny Mahajanga izay resaka lomano izay, ary misy ihany koa ireo atleta ny solotena ny Madagasikara eo amin'ny sehatry ny raisam-pirenena enonivony ity lomano ity. Nisy araka izany ny fitsidiana ara-pombam-panajana nataon'izy ireo ho an'ny lehibe ny faritra mpisolo-toerana ateny amin'ny bloc administratif. Hoarantsika ary ny fanampanazavana mifandraiky amin'izay vaovao izay. Noraisiny lehibe ny faritra mpisolo-toerana teny amin'ny birao fiasany avokoa ireo ankizy nandray anjara tamin'ny lalao ara-panatanjahantena taranjan-domano fiadiana ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny Petit Bassin ny zoma fahenina ny volana martsa teo. Nitondra ny teny fisaorana sy fiarabana ho azy ireo ity olo-mpanjakana ity. Tsika rehetra ny tenanay azy indrindra ireo izay tondra avo ny voninahitry ny faritra Boeny ary ao koa ny namontsana ny fotoana tsara indrindra ka faly izay amin'izay vokatra nentinareo ankizy izay ary entiny izay dia miarava koa ny rôle ny ligue vaovao ary mino sy manantena izay fa miroborobo
bebe kokoa izao ny alimentation eto amin'ny faritry be ary mihitatra bebe kokoa koa ny médaille izay ho azontsika ty amin'ny faritra boeny. Ny ray apahatelo ny medaly dia azo ny faritra boeny avokoa nandritra lalao fiajina ny tompon-daka ny Madagasikara io. Misy ihany koa anefa ny etaetan'ireo tompon'andraikitra. Mandataka anareo amin'ny faritra ao zany a mba nihetsiketsika le piscine satria io zany no tena tsy ampy satria tsika tsy manana piscine municipale. Tena mavesatra dia mavesatra ny fidirana piscine eo amin'ny 90 000 disque tamin'le voalohany 90 000 par semaine satria 15 000 isaka ny manao le ankizy lahady any izy nire foa manao izy latsinainy ka tamin'ny sabotsy dia 90 000 ny fidirana satria 15 000 isaka zay isan-kerinandro. Nefany ny nageur ihany koa mbola misy ny ration zay tsy maintsy arahana ration alimentaire zany fa tsy hoe misakafo vary sy laoka ihany fa misy sakafo spécifique omenandreo nageur reo. Dia eo ihany koa ny frais, eo ihany koa ny fanotrona ny ray aman-dreny vezivezy amin'ny fanaterana sakafo ka dia vola be tokoa milany. Reny médaille reny tena tsy ahivona monsieur le chef de région fa vola mankarena ny lanin'ny ray aman-dreny vao nahazo an'ireny. Raha tsy ahivona dia misy valoporo ireo medaly azon'ny faritra boeny, 4 kosa ireo trophée. Lalao izay notanterahina ny 27 sy ny 29 ny volana febroary ary ny voalohany volana martsa lasa teo. Izy no tanina programme. Ya, araka ny hitantsika izao moa dia vahiny manaraka raisintsika tao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Eto indrindra Clos Mahajanga 2 sy Kandosman Musique izay anisany ihany koa mivondrona ao anatin'izay Clos Mahajanga 2 izay mpanakanto mazava ho azy avy eto Mahajanga. Miarabanareo tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Miarabany mpijery ny RTN rehetra amin'izao atoandro izao rahatratra mpisakafoanana mazoto homana miarabany firay raty koa. Ya, misy ny cabaret dancing izay karakarainareo eto Mahajanga. Ahoana sy ahoana ny fanomanana, ahoana sy ahoana koa ny endrika ny ambiance ao anatin'izay cabaret izay. Ya, misaotra anao ny fitenenana miarabantsika miarandro mananantitra tsika rehetra Majunga manaraka an'ity radio télé nakaty indrindra fanao namana eto akaiky manolotra ny vaovao. Ny fandaharam-potoana sy ny fikarakarana moa zany dia efa milamina tsara mihitsy amin'izao, efa mipetrapetraka. Ny ao antsika Amborovi zany dia efa vonona dia vonona hatramoaly zay efa nanamboatra jeu de lumière tao. Ny sonorisation amin'izao efa tonga ny amin'ny toerana anaovana an'le izy. Ny autorité moa zany mbola ho azavako rehefa avy misy autorité ho tonga ao olobe anome voninahitra n'izao efa tonga avan'ny fetin'ny vehivavy voty marsa zao dia misy autorité ho tonga ao zay mbola ho tanisay koa rehefa avy eo aloha. Aiza no anaovana ny hetsika satria amin'ny firy no manomboka ahoana sy ahoana no mikasika ny ireo zava-misy ao anatin'ilay toerana. Le toerana anaovana n'le hetsika zany dia ao Amborovi route de Petit Plazy eo amin'ny croisement Fraska restaurant Tosibara eo akaikin'ny vitrine eo misy toerana mahafinaritra mety elamboly tsara dia ao zany zay manao an'le izy Tosibara eo amin'ny croisement Fraska misy atao hoe madiro kely atsika Amborovi donc tsy mahay an'izany. Anareo Amborovi mahazo mampanantena anareo zay fa efa milamina tsara ho atsika amin'ny teny zao ny ady VT Majungako moa zany efa ohatraohatran'izay. Maro ny hira izay ahafantarana anareo ny hira kijamandra zay ny fomba fiteny azy eto Mahajanga, ahoana ireo hira ireo? Zahay tarika Clos Mahajanga 2 efa mazava ho azy manao cabaret misy ny interprétation. Izahay koa ny mampiavaka ny tarika Clos Mahajanga 2 manao cabaret dancing tsy de mivalapatra hoe salegy be salegy de slow mandeha salegy raha mihetsiketsika ela be dia zay vao miditra slow raiky. Nanay zany varienay tsara amin'ny cabaret dancing anazy mampidi
tapitra hira variété kely zay ohatra hoe begina de vadika kely tonga vao miditra begina tonga de efa manao slow zay tapitra slow manao sega zay tapitra sega manao slow zay tapitra slow manao saleg zay tapitra salegy miditra slow karaha zay le mampiavaka ny Kilomajanga zany variéné tsara ary mitarika Kilomajanga koa zany vitsivitsina artiste manao an'izay am'le resaka cabaret amin'ny tanàna eto fa tsy hoe soirée any amin'ny labrosy reny ny mampiavaka anay zany variéna tsara mihitsy le varié tsara mihitsy le zavatra ataonay zahay zao ndreo manao kayamba zay za tsy zokony hoe karakory za mbola tsy de zokony loatra fa azo lazaina artiste zandrizandriny foana fa zay zany tsy maintsy manao kayamba foana raha vao amin'ny cabaret zany zay le mampiavaka ny tarika Kilomajanga de varié tsara le cabaret amin'ny maha cabaret anazy zay. Inona no andrasanareo anipony Mahajanga ao anatin'izay etsika sy fahavononana izay efa hita aminareo zay? Ya, ny andrasanay amin'ny pony Mahajanga moa zany am'izao fa tonga avy ny fetin'ny vehivavy 8 mars zao zava azy moko zany androany réveillon ny 8 mars fetin'ny vehivavy de nandrasanay ny pony Mahajanga indrindra fa atsika ao Amborovisy manodidina mba ho tonga maro hiara ifety am'ty fetin'ny vehivavy ty marina fa fetin'ny vehivavy zio fa tsy maintsy ilaina fanao koa tsika lehilahy satria ny vehivavy sy lehilahy tsy maintsy fanoanao ihany tsy afaka mety tsika ny lehilahy raha tsy mety misy vehivavy raha tsy afaka mahavita tena koa ny vehivavy raha tsy misy ny lehilahy mazava ho azy zany fa ilaina ny mifanampy fitiavana koa moa zany ny tena ilaina fitiavana zava-dehibe fa ty zany misy hafatra zany tiako apita amitsika Amborovy na hoe Majunga androany zany hafa kely le cabaret dancine zay moko zany izy fa izanay anazy koa zany ohatran'ny hoe balle madinidinika mihitsy koa zany izy de mampafantatra anareo mponiny Amborovy fa misy olona avy aty amin'ny ville zany hiara ifety amitsika any ary misy koa anome voninahitra ny fetim-behivavy ao Amborovy zay iarahana amin'ny président Fokotany présidentiny Fokotany raha matoa présidentiny Fokotany zany izy anisan'ny autorité ho tonga ao anotrona an'le fetin'ny vehivavy amin'ny maha vehivavy azy ao koa tonga koa monsieur le sénateur zay tonga androany tamin'ny maraina zay namena invitation avy any Antananarivo sénateur Lanto amin'ny sénateur Majunga anazy tonga izy anonotra ame hery le fetitsika misy manakaja maro ny invitena ho tonga ao be olobe amin'ny tanàna anatin'izany ry président Pilika sy ireo namana rehetra tsy ho voatanisa eto aza manareo tsiny zao fa mitongava maro anareo fa tonga ry anareo hitanareo hoe reto zany le olobe tsika tonga eto ny invitena akoatran'ny atsika jiaby efa nazy be d'invitation za tsy miteny tsy olobe anareo matonareo namena be d'invitation reny tena olobe ary isorana mialoha anareo mitongava aloaloha satria mivalo tonga ny autorité tsika miaraka aminareo menakavy atsika menakavy atomboka atsika le cabaret dancine atomboka atsika amin'ny re-pirenena sy afindrafindrao ya eny ary fanetanana farany ho an'ny mpijeretsika ya fetitsika androany zany fetin'ny vehivavy anomezana voninahitra ny vehivavitsika reto de fetitsika androany zany masaka be efa masaka be satria fa voalazany Kandosomany teo autorité avy ao dikan'izay zakatsika mihaja boko milamina tsara ataotsika normal le somandroany zany tsisy zavatra kianina tsony fa milamina fetitsika jusque marandray tsika vao miala ao mbola misy kely zany eny efa mandehandeha ihany ny fotoanatsika mena segondra vitsivitsy ary anao misaotra anao mbola nanome fitenenana mizavatra ho azavako kely zany am'le androany ny parkina zany efa misy natao nomany na milamina ho antsika ray aman-dreny mitondra tomobile na moto de ny vidim-pidirana moa zany amin'ny cabaret dancine azy zay misy ny be d'invitation zay efa nizazaraina aminareo ray aman-dreny sy zay havana rehetra mahafinaritra sy miara mifankaty amitsika am'izao fetin'ny vehivavy zao fa ny eo amin'ny fidirana kosa tsy natao le gratuit reny fa nasiana fandraisana anjara kely eo amin'ny varavarana zany mora dia mora mba
mba tsy hahafan'le misy manko rehefa ohatran'io marina le cabaret matetika le cabaret tsy sy fidirana zany milamina foana koa fa misy le olobe invitenao io sasany avy bokato tsisy vola da barata izy mivandravandra mijery le olobe misakafo de mba nasiana fidirana kely de misy fefy ara-dalàna tsara tiako tenena am'izany de aza matahotra nareo olobe tonga rifa voahaja tsara nareo tsisy olo migeigene anareo isorana nareo zay efa nisy billet ary mitongava koa zay mbola tsy nahazo billet ya isaratsika andriamatoa kantosmana zay moa ny fomba fiatsona azy eto ihany koa ry zareo avy ao amin'ny clos majanga 2 izay ihany tondra ny tsara fantatra sy ny fanazavana ho antsika rehetra ny tokantrano any mankasitraka an'ireto ny tontolo ny fanatanjahantena ny tsipika nety be ahitana solotena avy atao anatin'ny faritra boeny andray anjara solotena ny faritra ho any izay tsipika nety be tanterahana any Antananarivo renivohitra efa ao anatin'ny fanaovana ny fanazarantena izy ireo amin'izao fotoana izao nanaraka akaiky ny fanaovana ny fanazarantena Aldo Rakotoarlala. Ekipa misafito no isolotena ny faritra boeny andray anjara amin'ny fifaninanana nasionaly amin'ny taranja petanka atao any andrenivohitra amin'ny herinandro avy io. Ao anatin'ny fanomanana tanteraka ireo mahery ny faritra boeny ireo anio sabotsy fa 7 mars eo amin'ny kianja manoloana ny sekoly Saint Gabriel Notre Dame. Manomboka miezaka mihitsy zany amin'izao fotoana manomboka mitraka tsikelikely zany ny tsipika nety be boeny raha tamin'ny fifaninanana farany natao Antananarivo huitième de finale no raraka ny ekipatsika ao anatin'ny ekipa 420 efa ataoko hoe efa tsara ngamba zany satria 40 tafiditra anatin'ny 48 premier zany efa manomboka miarina tsikelikely zany be ny fanatenana tsy andeha hiakatra hitsangatsangana akory andeha any fa dia hiaro ny voninahitry ny faritra mihitsy ny ekipa hiakatra eo amin'ny 7 zany hoe ekipa 4 ho an'ny sokajy senior dia ekipa 2 ho an'ny sokajy vétéran dia ekipa 1 ho an'ny vehivavy. Antenena ny azona vokatra tsara ho an'ny solotena ny faritra boeny izay andray anjara amin'ny fifaninanana nasionaly io. Izay ny tsipika nety be fa averintsika farany ny filazana izay voaray eto anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao rehefa avy eo miverina etontsika mandray ny vahiny manaraka. Moto very ilazana isika izay mety nahita nanatsikaritra moto fotsy manana marka Safari 110 very teny androva ho malala tokony tamin'ny valora alina teo moa izy io izay napetraka ny tompony diteo amin'ny parkina ao androva io moto io. Marina fa misy ny karapanondro misoratra amin'ny anaran'ny Razafindrabeso Alfem izy io ary mitondra ny laharany 711 991 052 508 ka ho angaviana ianao izay mety nahita azy mba anatitra azy aty amin'ny RTN na ihany koa iantso ny laharany 032 89 041 86 fa izy ny valsoa 2 millions FMG ary tsy misy ny arakaraka misaotra tompoko. Tia mi-voyage ve ianao? Ary koa te hanatsara ny fidiram-bolanao sy ny faritriananao? Vonona ny hanampy anao amin'ny fanatanterahana ny nofinofinao ny MWR Life. Tongava ary manatrika ny famelabelara-kevitra mikasika ny plateforme MWR Life izay karakarainy groupe Jeune Life Majunga. Izany dia tanterahina ny sabotsy 7 martsa 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny Les Roches Rouges eto Mahajanga. Tsy misy ny vidim-pidirana. Ho tanteraka ny nofinofinao. Afaka hitety an'ireo firenendehibe sy toerana tsara eto Madagasikara ianao ary hiatsara ny fidiram-bolanao. Tongava maro. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoiny 034 70 647 54. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay mahita saky mainty, misy passeport, fanafody, solomaso, chéquier, clé USB izay very teo amin'ny Concorde Mahabibo. Iangaviana ireo izay mety mahita azy io mba hiantso ny laharana 034 95 660 02 na anatitra azy mivantana aty amin'ny RTN tsara mandroso ambony. Misy ny valosoa omena ary tsy misy ny arakaraka. Filazana manjo
amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka fa nalainy ray ody any aminy ny zoma faha-enina ny volana martsa taona 2021 tamin'ny 1 sy fahefany ny ava malalanay Ramboa Madeleine Mariani rehefa nivahiny 5 taona teto an-tany. Ny razana dia retantory ao Amboumandam secteur 1. Ity filazana ity no solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy trahantranso noho ny afenondranom-penoatra ho ny fianakaviana. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Ny AFTP dia toeram-piofanana misokatra ara-panjakana sy mamoaka mari-pahaizana katoavin'ny fanjakana agréé par l'État. Koa misokatra indray ny fandraisana mpianatra vaovao an'ireto taranjam-piofanana manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation de technicien polyvalent en génie industriel, pâtisserie-cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany. Natao an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisiny ko aza miandry élection sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et l'industrie eo akaikin'ny birao-police Mangarivotra. Fidirana ny 20 ny volana martsa taona 2021. Filan-kevitra 034 68 021 55. Vahiny manaraka raisitsika ato anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao hitantsika princesse de Majunga misolo tena ny bara California eto Mahajanga. Miarabanao tonga soa ato anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. Dia miaraba ny Willy, dia miaraba anareo jiaby an-tokantrano rehefa reo texterne ato amin'ny RTN. Princesse de Majunga, misy ny hetsika izay atanteranareo amin'ny California. Ahoana sy ahoana ny endrika ny ambiance androany ve izy io sa rapitso? Izy moa nataonay rapitso le hetsika. Soirée femme libérée. Zany hoe ny fetim-behivavy zany dia zay no tonga le thème nataonay soirée femme libérée, zany hoe mba libéréna kely zany ny vehivavy rapitso anareo izay tokantrano. Dia misy hetsika ataonay ohatran'ny isataona ohatran'ny fataonay ireny foana fa saingy misy déguisement foana ataonay rehefa ohatra hoe misy soirée arakaraka an'ilay thème soirée déguisement nay. Dia misy déguisement atao ny défilé tsy maintsy eo zany. Dia ao ambara California ambala vola ilay izy ambadika ny mosquée, donc mora hitantsika tsy nasiana vidividirana satria femme libérée dia tona ataonay tsisy fidirana mihitsy. Ahafantarana ny anareo princesse de Majunga ny resaka dia raha vao misy ny hetsika tahaka an'ireny ho hita ao ve ny dia fataonareo zay? Le dia fataonay hita fa saingy tsy mitovy amin'ilay tamin'ilay hitanareo tamin'ny heritona angamba fa dia vaovao daholo sy ny raha vaovao nentinay ao. Miaraka amin'ny équipe vaovao tsy misy équipe fa niala ny sasany dia rapitso raha dia voantsika ao amin'ny bara California. Ahoana mikasika ny boisson sy tsakitsaky mafana eto Mahajanga, ahoana mikasika an'izay? Ny boisson ngambany bien classé, ny sécurité koa assuré efa fataonay forma ko ao amin'ny bara California. Dia donc efa assuré jiaby raha jiaby amaray miaraka amin'ny DJ Rato fa DJ Rato manko mbola tsy afaka niakatra androany. Dia afaka misy manao karaoké koa zany ao rapitso. Ohatrina ny vidim-pidirana tsisy vidim-pidirana ve ahoana ny fandraisana anjara? Tsisy vidim-pidirana fa ny boisson consommation ngambany obligatoire, tsy nasiana vidim-pidirana le izy rapitso. Ho an'ny olona izay mitondra ireny moto sy ny fiara ireny, misy toerana manokana ve no ahafahana mametraka an'ireny? Misy parking ao amin'ny bara California. Raha ohatra toko hoe atorintsika tsara misy tsy mahay hoe aiza le California ao ambadika ny mosquée Ambalavola le toerana. Dia tokoa zany dia manararaotra fa androany hariva dia misy soirée rasana princesse de Majunga le izy tsy prévenir fa atao ao any Amboroville izy. Dia androany hariva zany anaovanay anazy ao amin'ny barany Judor amin'ny Galaxy, donc route mandeha Petit Place sy Grand Pavoile izy. Fanentanana farany ary omenao ny mponina Mahajanga sy ny manaraka antsika atao anatin'izao vaovao izao. Fanentanana ngamba dia mitongava maro tsika jiaby namana, indrindra fa anareo amin'ny Facebook la famille, anareo namana jiaby tongava maro fa natao tsisy fidirana le soirée na androany na rariva na rapitso. Dia manantena fahatongavanareo za dia eto dia manome fisaorana manokana ny madame Valérie tompony bara California satria niara-niasa taminay foana hatramin'izay ngamba ny tamin'ny fotoana aty izy foana no tena hoe niara-niasa taminay dia misaotra manokana ho anazy zany zay princesse de Majunga. Isaorantsika princesse de Majunga izay misolo tena ny bara California ao anatin'izay hetsika ho fankalazana ny valo marsa izay mankasitraka anao ihany koa nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao.
fa ho an'ny vadina miaramila eto Mahajanga kosa miavaka ho an'izy ireo ny fankalazana ny fahavalon'ny volana martsa nisy ny fambolekazo tao anatin'ny camp militaire eny amin'ny champ militaire eny amin'ny androva ihany no nanaovana ity hetsika ity. Ny fambolekazo no nitanteran'izy ireo atao anatin'ity fankalazana ny valomarsa ity. Teny toerana Judith Rachel Rakotovao. Hazo fihinam-boa toy ny voasary, sakoa, manga, miampy madiro. Ireo no natsatoko ny vady miaramila teto amin'ny Toby Colonel Rasolonjatovo Claude Armand Androva Mahajanga androany sabotsy 7 martsa maraina. Fiainan'ny miaramila ny Toby ary mahatsiaro ho manana zo anatsarana izany ireo vehivavy vady miaramila. Amin'izao fankalazana ny fetin'ny vehivavy 7 marsa zao dia mahatsapa zany zahay ato anatin'ny fikambanan'ny vady miaramila fa mba misy koa ny andraikitra anay ato amin'ity camp izay andreketan'ny vadinay tsirairay avy ity dia manana didy sy andraikitra koa izay mba hanatsarana an'ilay izy dia niraisinay andraikitra zany amin'roany amin'izao fankalazana ny fety zao ny fambolena hazo fihinam-boa izay mba hirinay zany aniry somatsara izy ireo dia mba misy mba ielan'ireo miaramila reo sasatra rehefa reradreraka izy mba mihinana amin'ny vonin'izy ireo zay angamba no tena antony. Sady fandraisana anjara amin'ny fambolekazo fahobe izay no tanterahin'ireo vehivavy eto Mahajanga atao anatin'izao andro maneran-tany ho an'ny vehivavy izao ity nataon'ny vady miaramila ity. Izy koa ny fotoam-pivavahana firaisam-pinoana izay ho tanterahina ao amin'ny chapelle militaire Masinda Joseph ho fangataham-pitahina ho an'ireo miaramila eto Mahajanga ny sabotsy 7 martsa tolakandro. Tao amin'ny camp militaire Androva no nanaovana ny hetsika fambolekazo ho an'ny vadina miaramila eto Mahajanga. Fa iverenantsika indray ny hetsika izay karakarain'ny RTN amin'ity farany herinandro ity. Misy ny hetsika izay ao atao ao amin'ny Coton Club, misy ihany koa ny fanomezana ho an'ireo tsara vintana amin'ny alalan'ny antsapaka amin'ny vidim-pidirana. Horantsika ary ny fanampanazavana mikasika izay vaovao izay. Miarabantsika rehetra any an-tokantrano tsirairay avy izay atao amin'ny Coton Club. Efainareo Coton Club mato miseho plateau karaha zao hanano raha zany. Misy raha masiro homaninareo amin'ny réveillon 8 mars zao samedi 7 mars à 22h raha io ataontsika. Isimetsika amin'io salle efainareo misy grande salle aminay ato, misy VIP. I VIP mo fafantatrinareo misy confortabilité anatiny ao, grande salle omby atsika jiaby. Voalohany resaka anay dia miarahaba daholy ny reponina eto Majunga. Ity fety ity mo fety ataonao hoe tsy manam-paharoa, tsy voasambana zay mikarakara zavatra eto amin'ny Coton Club fa ty dia fety miavaka indrindra ka vonina zay ato amin'ny Coton Club andrainareo rehetrarehetra zay tonga eo surtout ny fetin'ny vehivavy izy ity. Ao efa misy cocktail spécial atokana ho anareo zay moa dia efa tsy mahafantatra raha eto amin'ny fanaovana cocktail reto amin'ny tapitanana Majunga. Ary vonina dia vonina koa zay anao zay araka ny takatra ny ainay ka miangavy anareo tonga maro amin'ity soirée ity fa vonina dia vonina zay. Dia faly manasantsika rehetra zany ao tonga maro amin'io 7 réveillon 8 mars io fa 10 000 ariary mirary dia mirary ny fidirantsika ary hoantsika vehivavy izay tonga efa miditra amin'izany dia misy ny tirage au sort izay atao amin'io fety io. Zany hoe misy ny loka goavana ho an'izay tsara vitana amin'io andro io dia manasantsika jiaby tongava maro fa azo fahafapo aby atsika rehetra. Miarabantsika rehetra any an-tokantrano any izay DJ ato amin'ny Coton Club, DJ Dimo izay ato, misy DJ Bulldozer, DJ Taylor, DJ Antoine, DJ Jacobert, DJ Renaud. Koa manentana atsika ny ambiance angambany efa vonombonina ny répertoire rehetra koa dia fety be zany miaraka amin'ny RTN sy Coton Club ato amin'ny Coton Club amin'ny le 7 io avy izao. Atsika Majunga Aizadino, rendez-vous tsika amin'ny 7 février. Io réveillon 7 mars azafady. Io réveillon ny 8 mars zay fetin'ny vehivavy zay ataontsika atao amin'ny Coton Club ka ho atsika rehetra zany
raha isafidy hivoaka anao amin'io 7 mars io dia misy hetsika lehibe zay izay karakarain'ny RTN sy ny Coton Club amin'izay 7 mars zay manomboka amin'ny 9 vora alina. Io zany dia lanonana goavangova be izy io amin'ity taona 24 ity ka ho antsika rehetra zany tongava aty amin'ny Coton dia azadiny koa zany fa misy ny cocktail ho an'ny vehivavy zany dia ny parking zany sy ny sécurité dia assuré zany miaraka amin'ny Coton Club dia eo koa ny vidim-pidirana mirary dia mirary 10 000 ariary ny vidim-pidirana dia ho antsika zay tsy manana karapanondro zany dia tsy tafiditra fa iangaviana mba hitondra ny karapanondro ho an'izay kelikely vatana ka entaniko zany ho antsika voaka amin'ny Mahajanga aizadino ny rendez-vous-ntsika amin'ny 7 mars ho avy zao amin'ny 9 vora alina dia efa misokatra ny vavahadin'ny Coton Club soirée ngeza be miaraka amin'ny RTN sy Coton Club. Coton Club ndraiky RTN manandra io fa hainao. Fa iny manaraka raisitsika atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao iza no itorabato azy izay no lohateniny ilay sary mihetsika malagasy sangany izay ho ampifantarina mpabe maso ao amin'ny trano be ny kolotsaina na ny maison de la culture rapitso eto indrindra tompon'andraikitra mpamokatra ilay sary mihetsika sy ry zareo avy ao amin'ny sampana vokovoko manga eto Mahajanga izay miara-miasa tamin'ny fanatotosana sy ny famokarana izay sary mihetsika malagasy izay miaraba anareo tonga soa ato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao. Miaraba Willy, miaraba antsika rehetra miaino sy manaraka ny vaovao amin'izao atoandro zao eto amin'ny RTN Mahajanga. Tonga zao ny fotoana efa hitantsika ety amin'ny fahitalavitra ny fampafantarana sy ny karazana ambangovango ny ilay film na sary mihetsika malagasy ahoana ny fotoana rapitso inona no mampiavaka ity projection ny film malagasy ity. Ny fotoana rapitso efatrora amin'ny enora amin'ny 7 ora alina in-telo miditra zany ao amin'ny maison de la culture Mahajanga miavaka be io afa misy ny ambiansa amin'io fijerevantsika film io satria film ty efa nataoko sondage Tananarivo fa olo jiaby Tananarivo ny afatra agaga olo jiaby film tsara be ty manina moa tsy aboaka ka maray zay ny rendez-vous atsika amin'ny 4-9 maison de la culture. Eto ihany koa sampana vokovoko manga izay miara-miasa akaiky amin'ity film iza no hitorabato azy ity inona no azonareo ambara fa indrindra mikasika ny projection izay ho tanterahana rapitso. Miaraban'ny namana mpanao gazety dia miaraban'ny poniny Mahajanga fiaraha-miasa izy ity amin'ny HD Proled sampana vokovoko manga rantsana fanantenana sy ona vaovao sy fa maritana kely tsotsotra ho an'ny olona moa le hoe sampana vokovoko manga rantsana fanantenana izy io zany dia sampana iray eo anivon'ny FJKM fiangonana FJKM zany izay mitaizan'ny tanora ny ankizy ary ny olon-dehibe babon'i Jesosy Kristy ary fady tanteraka ny zava-matomelona rehetra. Ao anatin'izay zany dia mivelatra amin'ny fiara-miasa rehetra zay eo amin'ny maha-kristianina zany ka ao anatin'izay dia nangataka fiara-miasa taminay moa zareo ary izay moa dia misokatra ihany koa ny mahatonga an'le fitadiavam-bola zany dia izay dia manao fiangonana ary manana asa amin'izany. Ny efa vitanay zao dia ny eny amin'ny lalana mankany Antananarivo iny Croise-Mondrazaka moa zany ny lazany olana azy eny Matazatsoa fa navita fiangonana teny izay ary mbola mikasa hanao raha sitrapon'Andriamanitra dia ny vola entiny azonay rehetra amin'io zany dia hoentina hanaovana ny asan'Andriamanitra jiaby. Ya, ahoana sy ahoana mikasika n'ilay sary mihetsika malagasy afaka tantaraina kely ve inona no tena misongadina ao anatin'ilay film? Ny mampisongadina ty film ty dia tantaram-pitiavana izy. Trangam-piarahamonina ary zavatra mety hisy eo amin'ny fiainana ny endrika ao anatin'ity tantara izay noforoniko ity. Efa nambarako ankeo ihany tamin'ny karakory maraindray. Karakory maraindray ny sombony kely amin'ilay film satria tovovavy iray izay mba
tafaraka tamina tovolahy iray zay niverinompanam-bola akany jiola tena faran'le raindany mihitsy zay filaza azy de nilefa izy tsy afaka niaraka tamin'le jiola nanambaty izy taty afara olona manana maizy azy nakavady azy vo vita kelikely nefa mariazy de nisy trangany seho embolana taty orina zany sendra nandeha bazary izy tazan'le le jiola le niaraka tamin'ny taloha io ta anaty tomobily hoe tsy voary very saoko zoky be nanenjika azy tratra ny teo amin'ny akodimirana telo taona lazy zay izy tadidindrive le tovavy efa nlaza avy alohan'ny lasombany lasa aloha tsy tohizana ntsony fa goavana ny fizotra nyty tantara ty ary tiako tsindrina kely na de tsy mbola ao anatin'ny fanontaniana zany hoe efa tsy ela koa de voaka ny andihan'ny faharoa amin'ity film ty izy ny torabato azo teo zay somary mampalahelo kanefa mifono anatra lalina ary fizarana faharoa amin'ity film ty io no tena tanjona lehibe kendrenay iarahana miasa amin'ny kristianina rehetra manerana amin'ny Madagasikara. Ya fanentanana angambany no ataontsika satria efa mandeha dia mandeha ny fotoana fanentanana avy aminareo solitena ny vokovoko manga manentana ny voakany Mahajanga izay eo amin'ny sampana vokovoko manga anatsina fanentenana zina vaovao rapitso ny fotoana amin'ny 4 dia amin'ny 9 dia amin'ny 7 ny billet zany ho an'izay efa nahazo tsara be ho an'izay mbola tsy nahazo any amin'ny maison de la culture rapitso misy billet tokana ihany 3,000 ariary ny billet tsy réservation amin'ity fa hitanay fa maro le billet lany de tonga de aleo tonga de plasy mitovy daholo zany de mety koa de taniko ihany koa mivahoaka amin'ny Mahajanga mba natevin-darana anay ao amin'ny sampana vokovoko manga rantsina fanantenana izay de misokatra mivory isaky ny alatsinainy amin'ny ena sasany ariva ao am-piangonana ary ny alarobia amin'ny ena sasany dia manantena fiaramiasa ao amin'ny poniny Mahajanga tsankanavaka misaotra tompoko fanentanana farany zaho zany manambary aminareo vahoaka amin'ny Mahajanga miavia maray aza mitavandra CD zay mahazatra atsika fa ny DVD de tsy maintsy ho avy fa ity zaka ty aloha ambarako kely farany misy an'ity tikekely ty zay ho avoakanay amin'ny fomba ofisialy maray 5,000 ny vidin'izy ty ka ny tombontsoanao am'ty de 3 voalohany indrindra ity tikety de azonao idirana amin'ilay izy ny torabato azy 2 ray zay faharoa ity tikety koa de azahoanao le DVD rehefa tonga amin'ny fotoana raha tarimizinao tsara ty ny DVD an'ity film ty zany azonao amin'ny alalan'ity 5,000 ny ray ahafahanao mijery ny fizarana faharoa amin'ity film ty ahafahanao mandray ny DVD an'ity film ty ary ny fahatelo de isy atsapaka izy ty ampaka izay azahoana loka maro samihafa mbola hoeninareo any amin'ny herinandro rehefa mandeha indray ny fanazavana amin'ny publicité fa de rapitso ambiance 100%, ny sécurité 100%, ho avy ao lay sary ao zay an'ilay HD Pro Light ny tenako moa no tompony andraikitra voalohany zany ko zay efa fantatsika rehefa eny Mahabibo amin'ny photosport sy eo amin'ny centre Mahabibo ambanin'ny banque microcrédit zany misy sary eo mivarotra yaourt, misao, lasopy, nem, pomme frite, zaka maro be hatramin'ny gâteau ka ho avy ao ny mahafaka saoko aitsika jiaby zany zay efa mpandalo eo fa tsika zay tsy mahay ho avy ao de misy zaka maro aretiretinay ao amin'ny endrika vaovao ka de manasa atsika jiaby de ianareo manangy farany ianareo vehivavy zany miarabanareo mialoha zao sady manasa anareo amaray fa misy cadeau surprise omenanao manangy ianao vehivavy ihany ny lehilahy tsy mahazo fa ny vehivavy ihany satria fetiny amaray hozareny eo mbaravara nareo fa hiditra ijery le orona tsary metsika izy de manasa atsika jiaby miavy maro misaotra to HD Pro Light sy solitena ny sampana vokovoko manga eto Mahajanga
anova itsika tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ary ny sary mihetsika malagasy iza no itorabato azy rapitso no anaovana ilay projection ny 3 miditra eny amin'ny tranobe ny kolotsaina na ny maison de la culture mankasitraka anareo tompoko nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Atoizantsika ny vaovao amin'izao atoandro izao ho antsika ny tokantrano any dia mbola mitohy ny etsika izay ataony eny anivy ny fokotany mikasika ny lisym-pifidianana ny faha-20 ny volana febroary sy lasa teo iny ny fikatonany lisym-pifidianana teto Madagasikara ary otra faingo 370 isanjato ny fienan'ny tahan'ny olona voasoratra ao anatin'ny lisym-pifidianana iverina eny anivon'ny fokotany eo lisym-pifidianana io ary mbola azo ny rehetra tao no mijery ny anarany sy manamarina ny anarany ao anatin'ny izany. Hoaratsika ny fanazavana iaratsika amin'ny Anise Rasimandimby. Eninjato misan'ireo olona nanoratra anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana teto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo. Mbola mitoy ny fanentanana izay ataon'ny lehibe ny fokotany amin'izao fotoana izao. Fitondram-panjakana dia nagnome baiko hoe misoratra anarana amin'ny lisym-pifidianana ny olona feno 24 taona miakatra nanomboka amin'ny 1er décembre ka ny farana tamin'ny 15 février. Raha hita zany ambany dia ambany ny isan'ny olona misoratra anarana amin'ny lisym-pifidianana ka ejan'izay dia manentana ny vahoaka ny Mahavoky Atsimo satria ho avy amintsika ao le lisym-pifidianana reny amin'ny herinandro dia manentana antsika zany mba ho tonga ao amborony fokotany mba hanamariny anarany raha tsy voasoratra nareo dia ampidirina fa rehefa voasoratra kosa dia raba soa ka eto koa zany faharoan'izay magnaraka zay hopetraka amin'ny fahendrentsika tsirairay zany no hanamarina an'izay agnarantsika zay ako atsika tsy andro hoe teteziny satragno fa raha maheno an'izao vaovao zao dia mampitapita amin'ny namana mba ho tonga amborony fokotany hanamarina ny anarany amin'ny lisym-pifidianana zay satria araka ny politika mpanjakana moa zany dia mbola isy référendum ny atoato fa mbola tsy fantany ny datiny ka eo anatrehan'izay zavatra zay zany dia mbola manentana ny vahoaka ny Mahavoky Atsimo zay mba hanamarina ny agnarany ato amin'ny lisym-pifidianana. Manao ezaka ihany koa ny fokotan'ny Mahavoky Atsimo amin'ny ady atao amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto an-toerana. Mitondra fanazavana mikasika an'izay ity tompon'andraikitra voalohany ity. Ny resaka tsy fandriam-pahalemana dia raha tsika mafantatra fa manerana Madagasikara nefa kosa miezaka zay Mahavoky Atsimo misoroka an'izay le tsy fandriam-pahalemana zay ka ejan'izay dia miangavy an'ireny ray aman-dreny ny zazam-panao ratsy reny miangavy fa mialatsiny zay satria hatramin'izay dia mampiantso zay dia zay vao mampisambatra raha ohatra mbola misy ditra faharoa fahatelony taona. Amin'ny herinandro avy io dia isy ny etsika fanadiovana tanàna izay atao eto amin'ny fokotany ny Mahavoky Atsimo. Na izany anefa dia manentana ny isan'ny tokantrano lehibe ny fokotany mba hanadio ny tandrify azy. Manana vakiparitra 9 ity fokotany ity ary ahitana ponina manodidina ny 5,730 sy R1. Fanitanana ny toliara no mandray ny fankalazana nasionaly ny fetim-behivavy na ny valomarsa ho an'ny taona 2024 ity efa tonga eny toerana ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina sy Ramatoavadiny amin'izao fotoana izao anatrika sy anotrona anome voninahitra ny fankalazana nasionaly izay fetim-behivavy izay efa nisy ny etsika nataon'izy ireo omaly ary mbola mitohy rapitso faha valon'ny volana martsa ny andro ny alahady. Hoaratsika ny fanampanazavana. Ao an-tampon-tanàna ny toliara no ankalazana ny valo marsa na ny fetim-behivavy ho an'ny taona 2024. Ny gadina tao toliara ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina sy Ramatoavadiny omaly zoma fa 9 ny volana martsa iara ankalaza amin'ny ponina ao amin'ny tanàn'ny toliara sy solotena avy amin'ny lafy valonosy izy ireo raha ny nambarany hatrany. Andro natokana ho an'ny zony vehivavy ny andro ny valo marsa ary izany no antony anaovana ny fankalazana. Andro natokana ho an'ny zony vehivavy ny andro ny valo marsa andray anjara amin'ny fankalazana ny vady ny filoham-pirenena. Ny vehivavy dia manana ny toerany manokana eto amin'ny firenena sa indrindra maneran-tany. Noho izany dia nosafidiana manokana itoleara tamin'ity taona ity satria dia tia no anaovantsika an'izany fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny vehivavy zany.
izay ny akony fahatongavan'ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara tao Toliara hamonjy ny fankalazana ny fetim-behivavy izay. Farizy ireo avy amin'ny fiangonana Vahao ny oloko kosa dia tsy avelan'izy ireo mandaly fotsiny izay fankalazana ny fetim-behivavy izay fa misy ny hetsika manokana izay karakarainy izy ireo rampitso. Hoarantsika ny fanampanazavana. Miarahaba tompoko. Mahafalele mpanompon'Andriamanitra rehetra eto amin'ny trano fivavahana Vahao ny oloko ny manasantsika hanatrika fitaombavaka lehibe sy mihezinezina ho totosaina ny alahady fahavalo volana marsa ho avy izao manomboka amin'ny 7 ora maraina tsy diso. Ny toerana dia etsy amin'ny trano fivavahana Vahao ny oloko ampasika Mahajangabe ex-off matateo aloha ao ambadiky ny Komama. Vehivavy tapa-kevitra androso ho amin'ny fahombiazana. Vehivavy tapa-kevitra androso ho amin'ny fahombiazana. Enao te aomby, enao te androso, enao te ahery, enao te ho lasa lavitra. Dingano ny sakana rehetra. Vonona nampy anao izahay. Dingano ny sakana rehetra. Aza manaiky ho voasaka ny zava-misy izany ianao. Vonona ampandroso anao Jesosy. Vehivavy tapa-kevitra androso ho amin'ny fahombiazana. Iara ifandrositra antsika amin'izany ireo délégation mafonjy avy any Antananarivo. Noho izany dia foana avokoa ny fitaombavaka rehetra eny amin'ny sampana Vahao ny oloko manodidina any Mahajanga fa mitambatra eto amin'ny fode avokoa tsika rehetra. Vehivavy tapa-kevitra androso amin'ny fahombiazana. Tongava soa daholo tompoko, vonona ampandresy anao Jesosy. Ny vaovao iraisam-pirenena no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao misy fiantraikany eo amin'ny viditsolika iraisam-pirenena ny fisian'ilay avalana retina coronavirus amin'izao fotoana izao. Tsy ny Amerikanina rery ihany no ahitana izay fiantraikany izay fa efa voakasika ihany koa ireo tanan-dehibe amin'izao fotoana izao. Any Guinée maro ireo mpilalao baolina kitra matianina ao Guinée izay aniarany lozam-pifamoivoizana misa 7 no fantatra fa maty amin'izao fotoana izao. Judith Rachel Rakotovao no tondro amintsika ny fanampim-baovao eo amin'ny setry iraisam-pirenena. Ne pas s'y méprendre, l'effet panique n'aura pas épargné Wall Street cette semaine. Tsy misy ny fifanarahana eo amin'ny OPEP sy Russie midina ny vidin'ny solika. Manoloana ny fiakaran'ny olona tratry ny coronavirus maneran-tany. Nifanaraka indray amin'ny fisian'ny tahotra ny tsenam-bola tamin'ny zoma teo amin'ny alalan'ny fampidinana ny barillan'ny solika manodidina ny 100,000 sy ny fiazakazahana amin'ny tahany trosan'ny firenena. Nametraka sora-bola tsy maintsy ho arotsaka ho fampihenana ny tahan'ny olona voan'ny coronavirus ny filoha Amerikana Donald Trump. Tsy any Amerika ihany fa betsaka koa ny firenena tsy maintsy mampihena ny etra sy ny viditsolika fa sahirana ny mponina amin'ny tiaretina coronavirus ity. Paris, avec une décote de plus de 4% ce vendredi. Mpilalao baolina kitra guinéanina avy amin'ny ekipa ny Étoile de Guinée miisa 7 no maty vokatry ny lozam-pifamoivoizana tany Timbo 300 km avaratra atsinana ny Conakry ny alakamisy 9 martsa teo. Araka ny fanamarinana tany Gizinia nataon'ny mpanao gazety iray amin'ny onjam-peo ambanivohitry Mamou. 7 ny olona naratra raha nitatitra azo. 7 ny tena voamafy nalefa vonjimaika tamin'ny hôpitaly régional ny Mamou. Raha nitatitry ny mpitandro filaminana vokatry ny fandehanana mafy tsy afaka nitazona frein ilay mpamily no nahatonga ny loza. Andeha ho any Cancan 700 km avaratra atsinana ny Conakry ireto mpilalao baolina kitra ireto. Saika hifaninana tamin'ny club Carfa Moria FC tamin'ny andro voalohany amin'ny ligue faharoa etsika ara-panantanjahantena any Guinée. Izay ny maresaka iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao fa ny maresaka an-gazety kosa. Gazety nivoaka androany fa 7 ny volana martsa. Resaka politika, ny resaka seni e ihany koa ny mikasika ny fahaverezan'ny fitaovam-piadiana teny amin'ny antenimiran-doholona no anisany mitazona ny sainy maro amin'izao fotoana izao. Ny trangam-piarahamonina mazava ho azy ny tontolo ny fanatanjahantena ihany koa. Hoarantsika izany miaraka amin'ny sitraka Rarojatovo.
ireo gazety nisongadina tamin'ny tsy andro ny sabotsy 7 ny volana martsa taona 2024 ho an'ny gazetiko avy hatrany HEC naray ny fitoriany Sony anongana ny Tery Rakotonarivo ao amin'ny pejy 9. Tery Rakotonarivo efa nangorona ny entany teny Alarobia ao amin'ny pejy 9 hatrany. Ny sandoka ho iraky ny présidence lehilahy iray nandeha nitsiloko teny amin'ny masovoan'ny Inde ao amin'ny pejy 4 kosa indray. Fanaraha-maso ataony tafika malagasy nisy basy, baly ary grenady ihany koa naverina teny Ambotsiroatra sy Avoloha ao amin'ny pejy 4 kosa. Ho an'ny gazety izay izany kosa indray, voasambotra niaraka tamin'ny ody mpampianatra misotro ronono no atodoha mpanetsika Ambalavelona ao amin'ny pejy 2. Antsirabe mpiasan'ny orinasa afakaba matin'ny arirahana tao amin'ny toilette ao amin'ny pejy 2 hatrany. Masovoan'ny Inde lehilahy sandoka ho mpiasan'ny présidence nangataka famatsim-bola mbola ao amin'ny pejy 2 hatrany. Ho an'ny gazety tia tanindrazana indray kosa, Tery Rakotonarivo ahongana tsy ho filoha lefitry ny Sony intsony ao amin'ny pejy 3. Anaty krizy Madagasikara miady hatrany ireo manam-pahefana ao amin'ny pejy 3 hatrany. Anterimenan-doholona mandany fisiany Basivery ao amin'ny pejy 2. Tale Général ny ACM atao audit fa tsy nahantona ny Madagascar Airways ao amin'ny pejy 2 hatrany ho ahitantsika an'izay. Ho an'ny gazety taratra indray kosa azy, vaky ny ady mametra-panontaniana ny gazety angatahany filohan'ny Sony ny fanonganana ny filoha lefitra ao amin'ny pejy 3. Fanafian-jola Toamasina manafika amin'ny ora mitovy ireo bande de 16 ao amin'ny pejy 2. Saron'ny Zandary mpampianatra misotro ronono no mpanetsika Ambalavelona ao amin'ny pejy 3. Ho an'ny gazety Jejo kosa, mamaraly vao na olana dia nokendaina mitantara ny FLM ao amin'ny pejy 2. Lolona Mino Larissa ampijalian'ny vadiny mitantara ao amin'ny pejy 9 hatrany. Ho an'ny gazety Bôjy no entintsika mamarana azy, Paola Kitra nilatsaham-baratra ny mpilalao rehetra ao amin'ny pejy 5. Noho ny tahotra ny Covid-19 niodiny tao amin'ny efitra fidiovana ny vadiny avy any Italia ao amin'ny pejy 4. Tapitra ny vaoantsika tamin'ity androany ity tompoko lahy sy tompoko vavy sorako anao any tokantrano any nanaraka sy nanjohatra amin'ny farany fotoana ny fampahalalam-baovao sorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisianina niara-nisa lahy nahandro namasaka nafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity ary ihany koa mirary fety sambatra ho an'ny vehivavy rehetra ao anatin'ny fankalazana ny fahavalon'ny volana martsa ho an'ny taona 2024. Ny tenako mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra ny tokantrano any fa ny fandaharana eto amin'ny radio lakay dia tsy misy miova ao anatin'ity farany herinandro ity. Veloma tompoko. Ho anao anala ny fanadinana BEPC sy baccalauréat ACD mbola mitohy ny fisoratana anarana ao amin'ny cours CPE plaque barday Ambohimandamina sy ao Mangarivotra 20 metatra miala ny prof Fokontany. Sokatra ihany koa ny fikarakarana ny antota taratasy momba ny fanadinana. Cours CPE nanolotra anao teo ny vaovao.